Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy, tonga eto amin'ity sehatra famakafakana politika ity indray isika. Aza adino anefa ny manao j'aime sy mi-abonner ny chaîne-ntsika. Misaotra tompoko. Dia amizay fa alaminay ny eto. Zay mandamy manefa zay mandamy manefa zay. Dao amizay, dao amizay. Dao amizay tompoko. Mbola tokony miaraka amin'ny adala. Hopitaly lasa aty indray nareo manakorontana nefa aty hopitaly. Ina mampitandro ny filaminanareo? Tsy mahay miaina e. Ka tsy raharahianareo fa nareo ny olona marary no vonoinareo. Ity Ndany nareo mandeha any. Ndany nareo mandeha any. Apoakay ange io, apoakay io fa tonga dia tsisy hopitaly mandidy eo. Andany nareo mandeha any amin'ny partie misy anareo any. Fa zay ny toraka, zay ny toraka. Ka nareo manelingelina le mandafo tokony angina anareo amin'ny hopitaly. Hopitaly ange io e. Hopitaly io. Hopitaly io. Tokony angina nareo, nareo nge mpanao lalàna e. Fa maninona ny anapoakanao zavatra? Nisy nanapoaka teo. Nisy nanapoaka teo. Ka nareo ny excité an'zareo. Misy mitoraka raha misy tsy maintsy esorina eo aloha izy ao zay. Zay fotsiny e. Tsy manino zany apoakay raha apoakanao raha zoky e, apoakay. Apoakay. Mbola ankizy madinika ny président-nareo io. Mbola ankizy madinika ny président-nareo io. Fa manino zay nandeha ataonareo lacrymogène? Fa zay manino? Maninona nareo zay? Nareo tsy mahazo mandeha makaty. Vao tafiditra tao anatin'ny fiara tsy mataho-dalana ny mpitandro ny filaminana avy eo no nidina ireto mpitondra fivavahana ireto niresaka tamin'ny kolonely Tojo Rahoelijan. Arovy ny tenanareo fa nareo fa reo anie tsy manana n'inon'inona hiarovany tena sy hanambarany ny fahoriany e, hanambarany ny fahoriany e. Nahoana nahoana? Raha zay tsy zavo zao zavatra misy. Eny zavatra voka-javatra no nataonareo sa tsy avelanareo any an'efitra ny tanora? Vokatry ny nataonareo zao? Samy nareo nefa ve niaro tena amin'ny herisetra? Hiaro tena amin'ny herisetra ahoana zany? Nareo hiaro tena amin'ny herisetra vahoaka efa tena tsy manana atao Zao ny ataony nataony manimba zavatra ohatr'izao. Arovy fotsiny ny tenanareo a! Dia izay azonareo samborina manao zavatra tsy mety, alaivo, alaivo dia sambory izy. Fa aza anaovana herisetra izy aloha. Dia tsy afaka handidy izy. Zay no ataon'ny dokotera tao. Any mpianatra barikadimy anao. Andeha hiakatra agny Antananarivo ary magnerigna ny Nosy. Nampiakarina amin'ny zavtra tsisy dikany izahay ary fampisaraham-bazana no nataonao. Tsy nihaona taminà mihitsy zay Monsieur le Président raha ohatra ka lazaina nihaona taminà zay volagno ary magnano fagnambaragna tsisy atakalo. Andrajovy zahay azo sarahina, azo sarahina amin'ny mpianatra mitovy aminay ato. Miala Andrajovy. Mba mangataka fitenenana aminareo aho. Rajoelina ve nipetraka teo amin'io toerana io raha tsy nisy ny vahoaka? Hein? Za any an-trano mijery mampalahelo ny ataonareo satria nahoana? Tsy mitandro ny zo amin'ny vahoaka madinika nareo. Olona iray ve no anaovana fihodinana firenena ohatr'izao ry reto a? Gendarme nareo ary miteraka, miteraka gasy ohatr'ahy, reny any no miteraka any an-trano malahelo, malahelo aho mijery. Satria gasy ohatran no ampahoriana. Tsy mety a! Tsy mety ary tsy mety jusqu'à sa fin. Fa aleo izy haneho ny heviny. Za tsy matahotra mihitsy fa aleo le gasy haneho ny heviny hatramin'ny farany. Aiza ve ry isaky ny mety toa izao dia zao Rajoelina ange tsy teraky ny vahoaka e. Ary za zao anisan'ny nanohana an Rajoelina teny teny amin'ny anona. Iza no nanome alalana an Rajoelina teny amin'ny anona? Teny Antaninarenina? Vahoaka. Za zao anisany fa aza atao an'izany, tsisy tsisy nanome alalana ny be ny vahoaka teny fa samy tonga teny fa aza atao an'izany le vahoaka madinika, za mijery tele fa ataovy ze ataonareo fa za za ty za tsy matahotra fa aza atao aza atao an'izao le gasy kely gasy madinika fa tsy tsy reven'ny ange. Zao a! Maro mampahonena ny hanaovana vahoaka madinika. Ao manao aa oka oka hiteny ato am-poko satria malahelo aho mijery tele amin'ny hanaovana an'ilay vahoaka madinika enjehana. Isaky ny ilava isaky ny ilaza ny heviny ve dia enjehana? Tsy mety. Aleo tsisy nanoa tsisy nanohana an-dRajoelina tamin'izy teny teny Antaninarenina fa samy tonga teny daholo ny vahoaka. Ahoana amin'izao fotoana ny tohanana? Aleo izy hanao hanao ny heviny. Ie, dia ety Andravoahangy ambany indray misy.